mantsy nanomboka nitolona tamin'ny tamin'ny firy avril iny? Mars an? Au mars an? Tamin'ny mars dia manomboka mihabetsabetsaka isika misantsangana. Io an tsy ito ady ataontsika ito an tsy hoe ady ohatr'izao fotsiny fa hoe survie antsika mihitsiny satria ny but-ndry Andry an sy ny firongony an dia ny hamono ny Malagasy moyenne sy ny mahantra. Efa hitanareo amin'ilay famarotana an, efa hitanareo amin'ilay famarotana tany an, any amin'ny nosy any any amin'ny nosy Sakatia sy ny nosy rehetrarehetra les 89 lots hoe androasana surtout an ny olona any la côte zany an, il faut être très vigilant fa tsika côtier an Tena tedavin-dry zareo potehana tena hoe potehana tena hoe foanana mihitsy izany. Dia izay no mahatonga ny tany ohatra izao ny Tuléar angalarin-dry zareo hanaovana base milita base de Tuléar io. Io efa mamono olona be dia be a, efa namono olona be dia be a, dia mbola hamono olona be dia be. Ka biodiversité ao ho simba daholo. Alana baobab ho simba daholo, ny foto-piainan'ny olona ho simba daholo satria 27 mille pêcheurs no very asa amin'io base de Tuléar io. Ny any Madagascar koa any tany any Vangaindrano koa efa be dia be ny olona angalariny koa ny tany any satria zany any tany la côte manana harena be dia be misy volamena sur la côte de Manankarina tsisy miteny anareo any findratrana fitrandrahana volamena any. Ary amin'ny Tamatave ary, any atao hoe Miami an'i Rajoelina satria any ny fiacheminement an'ny bois de rose sy bois précieuse, bois précieuse ny Madagascar rehetra rehetra any daholo no mivoaka. Rehefa nareo na remarque koa hoe nanamboatra raffinerie izy d'or eo akaikin'ny aéroport. Fa maninona misy raffinerie d'or eo akaikin'ny aéroport d'après anareo? Andefasana an'ilay volamena anondrahana anazy any Dubaï, aty andafy, eran'izao tany rehetra rehetra izao. Izay no teneko anareo hoe ny Malagasy tsy hiaraka amin'ny fandrosoany tiany handroso Madagascar tena handroso fa handroso hiaraka amin'ireo vahiny ireo fa tsy handroso hiaraka amin'ny vahoaka Malagasy nefa tsika no manjaka. Tanintsika io a, dia Malagasy no manjaka amin'ny taniny a, fa tsy karana, sinoa, tsy vazaha a, fa ny Malagasy no tokony hanajaka amin'ny taniny Malagasy. Dia potehany a, izay le teneko anareo hoe raha nareo a amin'izao koa dia hitanareo hoe tsika tsy ao anatina tanina gera nefa be dia be ny olona maty fotsiny eny an-dalana eny, hitanareo Antananarivo fotsiny. Misy rangahy indraindray dia milatsaka eny dia tapa latsaka dia tsy hita dia lasa ny ainy. Maty hanoanana. On a ni guerre, ni famine hono. Nefa maninona antsika Malagasy no matimaty ho azy ohatr'izay fotsiny. Ny lalana ao Madagascar, afa-tsy ny lalan'i Miami fitateran'ny bois de rose, simba daholo. Na ny lalana Antsirabe Tana simba be 5 heures de route, 5 heures de route ny lalana Antsirabe Tana. Vola retraretra natotiny tao Antananarivo daholo. Vola hanamboarana ny Malaga Madagascar retraretra matoa ny ny côtier zao manontany an'ilay hoe état fédéral satria raha ohatra hoe omena 10 milliards Antananarivo Budget, budget communal io, ny any amin'ny la côte a, tu divises ça par par cinq, 2 milliards fotsiny ny azo amin'iny, 2 milliards fotsiny, henjana be zany, donc izay ny adintsika eto a, ny survie antsika fa tsy tokony ho vahiny amin'ny tanintsika intsony tsika fa tokony hanjaka amin'ny tanintsika, fantatrinareo hoe raha ohatra tsika no mampiasa ny harena ao Madagascar hoe tsika Malagasy zany no samy miray hina daholo a, tsisy hoe fanavakavahana foko na fanavakavaham-bolon-koditra de hanan-karena daholo tsika tsirairay avy, na ny salaire moyen zany ara tsy any amin'ny 2000 euros zany mihitsiny fa angambany any amin'ny 5000 euros ohatry ny any Dubaï, 100 milliards d'euros par an no mivoaka ao amin'ny tanintsika, 100 milliards d'euros par an, eritrereto amin'izany aiza daholo le vola no lasa. Any amin'ny paosin'ilay Rajojo dia ilay Ravatomanga. Ny olona tsisy sahy miteny an'izany eto hoe le Rajoelina sy le Ravatomanga anie mampiana ny ny tanindrazantsika fa reo no tena mampijaly antsika, reo no tena manao mame manome ny mangidy indrindra ho an'i Madagasikara. Donc raha tsika matahotra, be dia be ny any Madagasikara nefa tsy matahotra intsony a. Raha ohatra hoe ao Tuléar ao a, Tuléar tsy miroro, tena tsy miroro mihitsy ry zareo a, tena miady. Be dia be no gadran-dry zareo a, be dia be nefa na any am-ponja any ny olona malaza ihany no fantatsika fa ny olona any am-ponja efa be dia be, ny olona vonoin-dry zareo amin'io logiciel predator io koa efa be dia be fa efa misy gasy a, efa mahavita mi-dejouer an'io zavatra io koa, dia efa no mahavita koa manaraka ny anan-dry zareo koa amin'ny moyen, hitanareo moyen kely, na dia moyen kely izany an, dia ahavitana zavatra, izay ilay resaka hoe faction, par faction nefa ohatra izao hoe misy an, hoe andeha hanao manifestation dia il faut qu'on soit par faction anaky telo, rehefa manao opération dia tsy mila manao opération be dia be fa anaky telo ihany, rehefa ohatra ny olona, raha ohatra hoe misy olona hoe tokony ho harivantsika hoe ho gadrana dia tokony samy tonga eo daholo tsika mitsangana dia miady amin'ny andro alina tsisy jiro ao Madagascar eo fantatsika tsisy rano koa dia amin'ny andro alina iny nareo manao zavatra fa aza atao hitan-dry zareo intsony satria raha ohatra hoe hitan-dry zareo a dia gadrana ny problème antsika izany a tsisy lohany. Raha ohatra hoe Siteny an, tsy dia mbola ao. Tsisy lohany mihitsiny an. Tsisy lohany mihitsiny izany ny adintsika Malagasy. Dia rehefa ohatra tsisy lohany izay dia tsika anie ny firenena voalohany indrindra anarchique e. Nous sommes les premiers anarchistes e. Donc haintsika tsara mihitsiny io an, raha hoe omena ny vahoaka ny pouvoir dia ny vahoaka mahay mampiasa an'io. Ataovy tsikelikely an, dia aza aza raha ohatra nareo matahotra an. Dia ataovy il y a plusieurs façons de résister na manao espionnage ohatry ny sinoa na manao action ohatry ny nataon'ny tamin'ny seconde guerre mondiale les résistants na miteny tsy voatery koa hoe miteny hoe eny amin'ny tambazotra satria matahotra fa miteny aho miresaka amin'ny olona rehetrarehetra mi-entourer anareo hoe eh misy an'izao aho dia ahoana izany mba fomba Fa rien qu'on libère la parole an, dia misy zavatra be dia be mivoaka avy ao. Donc, tsika hitsangana, tsika tsy hisaraka. Matoa za koa manondro an'io resaka hoe foko io an, eo indraindray za koa mitantara ny zavatra resahako amin'ny Facebook hoe momba ny tantaran'i Madagascar. Tsy hoe hampisaraka antsika, fa hanondro antsika hoe io anie ny défaut antsika fa io no tokony amboarintsika mba ahafahantsika mifankahazo amin'izay fa tamin'io lalana io no nidiran'ny vazaha. Tsy tadidiko ilay fitiavan-tena kely, ilay fanenjehana an'ilay hoe ito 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 mainty dia izaho fotsy dia ito izao dia le colorisme. Mila sorona daholo izany fa mila miaraka daholo antsika vahoaka mitsangana. Dia raha ohatra hoe misy namantsika malagasy hoe mila fanampiana dia mba ampiana izy raha ohatra ka mavi hoe sahy hitsangana ary sahy hampitsangana ny tenany peu importe dans n'importe quel domaine izany teneniko anareo izany fa io izany an ça commence par là fa ça commence par la solidarité no ahazoantsika an'io satria tao foana antsika ny survie antsika hatramin'izay an Io solidarité io raha tsika na remarque hatramin'izay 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 a, tsika aty andafy a no manome vola any Madagascar mamelona ny fianakaviantsika rehetra rehetra, zay daholo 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 a ny nandehanantsika teto, ny antony nandehanantsika teto a dia hanavotra ny fianakaviana any Madagascar, tsika foana zany no manome dia io solidarité io foana no nahatonga antsika mbola nitsangana hatramin'izao, fa raha ohatra tsika hanao étape suivante zany dia mila mahavita mitsangana sy miady amin'izay a. Tulear hoa tena miady, tena tena manome ainy, efa olona telo no efa matin'i Rajoelina officiellement, olona dimy an blessé officiellement, officieusement on sait pas, fa ny olona telo an sahy tratra caméra, zay fotsiny, ny olona telo zany an nisy olona zany nahavita nitsangana nanondro ireo fa nisy olona telo novonoin'i Rajoelina. Zay. Donc mila miady tsika. Tsika mada malagasy a. Malagasy no manjaka amin'ny tanintsika. Tsika malagasy. Dia iza no manjaka amin'ny tanintsika? Tsika ihany. Iza no manjaka amin'ny tanintsika? Tsika ihany. Iza no mandaka ny tanintsika? Tsika ihany. Dia izao koa tsika koa tsy voavidim-bola. Matoa. Misy matahoran'ny olona ny olona ohatry ohatritsika zao satria tsika tsy voavidim-bola. Tsika tsy hoe and hoe misy hanome hoe ito fa misy 100 millions, ito fa misy 150 millions, de lasa andeha hoe andeha hampirotsaka pataloha. Non, on est là pour le peuple, on est là pour le peuple, on n'est pas là pour anina. Tsisy anina mihitsy tsy ny intérêt antsika efa mety tsika, nefa fiainantsika efa milay daholo e. Tsy voatery hoe maka be dia be ary tsy voatery hoe maka mihitsy ny ara, fa raha ohatra tsika mahavita mahatafavoaka ny vahoaka fotsiny hoe émergence na famille moyenne ao Madagascar, de afaka ane ny olana antsika aty e. Zareo afaka miaina tsara any a, de afaka koa ny tebitebitsika koa e. De tsy mila matahotra na tsika diaspora a, na tsika any Madagascar, samy Malagasy daholo zay. Saotra tompoko a. Merci, Setiana.